Formation. Tolotra miavaka no nomeny Master Immo ireo mividy tany ao aminy mandritry ny La Grande Braderie de Madagascar. Tany any Ambohimalaza, azo aloa anatin'ny 15 volana no tolotra goavana omeny ity orinasa ity mandritra izao tsenaben'ny varoboba izao. Amin'izao braderie izao zany dia manana tolotra lehibe zay tolotranay ho an'ny mpanjifa rehetra, izany hoe manana tany zay any Ambohimalaza. Dia io tany any Ambohimalaza io 15 mètres amin'ny bypass, dia izy io afaka aloanao anatin'ny 15 mois, dia ny mutation efa incluse ao anatin'ny prix en terrain, izany hoe zay no mikarakara ny taratasy rehetra rehetra fa tsy mila mivezivezy mankany amin'ny tompos domaine koa zany ianao mikarakara ny taratasy, fa zay no mikarakara mutation anao, dia avy eo zay mamoaka ny boky titre anao. Misy karazan-droa ny tolotra, dia eo aloha ny pack privilège sy ny pack bénéfique. Tany raha ohatra hoe vidy tany izy aty amin'ny braderie, dia efa zay moa zany ny offre anay hoe misy karazany roa ilay izy. Misy ny pack privilège, izany hoe raha mandoa cash ianao dia manana misy remise amenay, dia misy koa plan de construction ataonay offert zany, manome plan de construction anareo zany zay, dia avy eo misy koa ny cadeau surprise mazava ho azy, dia misy ny mutation moa zany efa ao anatin'izay foana mutation. Dia misy indray ny pack bénéfique. Pack bénéfique indray ho an'ireo izay rehetra te hiditra ao anatin'ny facilité de paiement, izany hoe mandoa 10% ianao voalohany, dia ilay raisana prix ana terrain anao iny zaraina ao anatin'ny 14 mois amin'izao braderie izao. Mutation moa dia efa ao anatin'izay foana, ary ny misy ny cadeau surprise, dia misy koa ny remise izay mbola omenay foana. Misy karazan-droa ny tolotra, dia eo aloha ny pack privilège sy ny pack bénéfique. Orinasa niforona ny volana janoary 2015 ny Master Immobilier. Orinasa natao hanamora ny fividianana tany sy manamora ny fikarakarana ny taratasy mba hampanara-dalàna izany. Société Master Immo zany dia société en courtage immobilier niforona izy io tamin'ny janvier 2015, dia zay zao efa manana référence anay zany client actif anay amin'izao 1500 client actif anay, dia ny boky titre efa mivoaka, efa namoaka 350 titres zay ho an'ny olona mividy tany tato aminay. Atao Master Immo zany dia manasa antsika rehetra hitsidika ny standinay fa misy ny tolotra omenay zany izay goavana be mihitsiny, sady afaka mihazakazaka na fa maka aty amin'ny braderie satria efa betsaka ny olona hanao réservation ka tsy dia sanatria tsy hahazo. Adresinay zany dia ao Antsakaviro no misy anay, eo akaikin'ny La Vallée, izany hoe avy eo amin'ny route circulaire ianao ka eo amin'ny BFV Antsakaviro, dia misy ny lalana hiakatra ho any Betongolo iny, juste ny trano faharoa eo no misy anay. Ny numéro téléphone 033 37 018 03 na 020 22 226 25, afaka mandray anareo foana zay, sady misy koa conseil raha ohatra hoe mila conseil anareo amin'ny resaka tany, dia afaka manome conseil anareo zahay. Madagascar Information vous remercie pour votre visite.